Katoka ny amin'ny valora riva manatitra ny araba indray topo lasy topoko vavy tafaraka etsika ary manasana ho enikio anaraka ny fampalalam-baovao anatin'ny minitra vitsivitsy rahantsika eto. Isan'ny hoentina aminao amin'izany ny trangam-piarahamonina tetsy ambodivoana ny fisianandian'olona nampiaia ary dia nampisahotaka ny faritra ambodivoana sy ny manodidina. Ny sehatra politika ny makasika ny fitazonana an'Andriamatoa Marc Ravalomanana any Antsiranana sy ny manodidina izay fitazonana azy izay indrindra. Eo ihany koa ny fianakin'ny aretina pesta izay andraisan'ny avy eo anivon'ny faritra Analamanga andraikitra tanteraka ny fisorohana amin'ny fianaka izany. Tsy mbola mazavatra eto ny antony sina ihany koa ny mombamomba ny hitazomana an'Andriamatoa Marc Ravalomanana. Filoha teo aloha raha ny fanazavana nentina Andriamatoa Benjamina Andriamianta avy amin'ity ankolafy Ravalomanana ity tsy azo notsidihan'ireo mpisolo vava azy tokoa. Andriamatoa Marc Ravalomanana farany. Ho malalaka misy fa 27 volana novambra no nananganaka ny Antsirana ny Ramatoa Lalao Ravalomanana vady ny filoham-pirenena teo aloha Marc Ravalomanana rehefa nahazo alalana avy amin'ny fiadidianan'ny repoblika raha ny fanazavana voaray. Raha ny fanazavan'Andriamatoa Benjamin Andriamianta avy amin'ny ankolafy Ravalomanana dia tsy mbola niova ny satany filoha teo aloha na dia efa misy aza ny resaka fa malalaka ny famangian'ny fianakaviany azy. Le satany aloha zany tsy mazava hoe résident surveillé sa hoe satria misy an'ity le hoe fananjehany procédure sa le procédure ka le procédure ny mbola tsisy nyainga mihitsy tsy mbola misy fananjehana azy mazava zany zao zay aloha zany aloha azava dika zany zany mbola tsy hitako hoe inona nyliova tamin'ny hoe résidence surveillé zany mbola resaka politika zany tsy keto sy resaka sécuritaire araka ny firesahana natao tamin'ny président zany république io fa nomana erana amin'ity resaka ty koa nge di tsy fantatra tsony satria hoe zao ny zao fa eny lasany aloha zany nenina Valomanana lasany izy a androany zao tsy miresaka androany laka misy ny teneny koa fa tsy maly araka ny lazainy sasany firy andro izy noany ny amy fotsa tiako lazaina amle firy andro izy noany de zao hoe le situation an'le olona ny hoe celui dans surveillé mba tsy afahana isy risque isy karazany manzao zay ny resaka zany fa manahirana amizao fotoana zao de hoe baiko avy any amy présidence io manahirana anay io iza mana le mame baiko président république sa ny présidence. Fa ao anatin'izay kosa dia nanamafy ity mpikambana ao amin'ny ankolafy Ravalomanana ity fa tsy afaka nihona tamin'ny mpisolo vava malagasy roa lahy ny Marc Ravalomanana. Tsy mbola fantatra teto ny anton'izay tsy fahazon-dalan'izay raha toa ka afaka nitsidika azy kosa Andriamatoa Brian Curine izay mpisolo vava filoha teo aloha avy any Afrika Atsimo. Ho an'ity mpikambana ao amin'ny senita ity kosa dia mahagaga azy ny hitazomana ireo olona dimy voaroroiny amin'ny fampidiana tanindrazana ny filoha teo aloha. De reto le olona le hoe deteny sasany reto satria lie amle fodiny président Ravalomanana teto ny samoronandreo ka za moa de mafisiko teto tsy hitako mihitsy ny tena tokony hitazomana amzareo olondreo amzao fotoana zao izy tsy tonga de avion izy tsy tompony asee maka inona nitazomana azy ara ny fodiny eto Madagasikara tsy eloka mihitsy zany ninina ho lazainy de hoe zy ako eo zany tsika koa zany zao. Atreto dia tsy mbola fantatra ny daty mety eonandreo mpikambana ny firakevitry ny fiangonana kristianina malagasy na ny FFKM amin'ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana.